Miambina telefaonina angaha ingahy Rafatra? Zara ary aza ilana ady mihitsy a! Inona izao no mila ady amin'izany? Ka ireo telefaonina ireo ve hisy hangalatra sa hisy haninona e? Ny hoe miambina telefaonina ka tsy mila ady ve izany aloha e? Ny telefaonina ve moa hisy hangalatra fa mety ilay tompon'ny telefaonina mihitsy no lasa ambongadiny atsy ho atsy. Dray Rahary. Hum, mandana aloha akao kafe e. Mandana akao kafe. Fa izy izany? Akao kafe aho ah, adray. Allô? Bonjour ndry, bonjour. Ary antsoko foana ianao fa maninona ny telefaonina no vonoina e? Hum. Ary ve moa zany ty vola notadiavinao taty amiko hoentina hanao vacances any Toamasina fa tsy hoe hoentina hifindrana trano akory e? Aa e! Ah, zay e! Zay zany. Eny ary. Ie. Le associé zay? Za indray Rahary. Resaka asa daholo re zany Rahary fa entinao aty ve de efa maninona e? Fa inona ary ty manjo anao Rahary ny lasa saro-piaro ohatr'izany a? Efa tonga indray ve ny fahaterana Rahary vao hivoatra adala? Tsy azoko mihitsy. Zaza ianao e! Aa, resaka amin'ny reniny malala koa izao fa tsy avela hanao kilasimandry izany intsony iny zaza iny. Mampaditra zaza fotsiny any. Fa inona izao ny idiran'ny resaka malala amin'izany resaka izany? Aa, tsisy mihitsy aloha fa dia ny tsaroako aloha dia miteny fotsiny aho e. Any ivelany any anie ilay zaza tsy misy mpiahy mihitsy fa manao izay danin'ny kibony fotsiny e. Inona ny danin'ny kibony ataony any e? Fa le hanahafana anareo sy le reniny ka. Adray Rahary. Tsy maninona ve madama raha mba raisintsika kely ity fa maneno tsy mijanona. Raiso fa tsy maninona ka. Allo. Tsy efa miteny anao ve za hoe mbola miasa e? Fa maninona nefa raha mba miandry kely e? Efa miteny anao za hoa hoe atsoiko ianao rehefa avy eo. Tsy tiako manakotaba manelingelina ahy io rehefa miasa. Zay. Azafady indrindra madama a. Ah, tsy maninona ka. Fa hoana Rado, ianao ty ve efa manambady e? Namana ka. Ay. Mm. Aiza ho aiza moa izany madama no apetraka avy eo? Tsy maninona fa mbola ho ato aho aloha. Dia ahoana marina moa izany izao ny programantsika androany? Hitanao, vao libre ianao dia miantso anao aho raha vao vita ny asa. Tonga anio dia mivantana any amin'ilay restaurant, sa tsy izay? Ay. Mety izay? Eny ary e. Eny ary. Lasa ary aloha izany fa rehefa avy eo a. Eny ary. Allô? Aiza ianao izao? Aiza ho aiza eo? Ho avy eo aho fa andraso vetivety ihany aho dia tonga eo. Tsy lavitra aho fa efa ty akaiky efa ty akaiky ty ahy e. Ah, zay. Ary hatramin'izao koa nge kika la Nadia mbola tsy tonga ihany fa tena tsy azoko koa an. Aa dia tsy haiko mihitsy akia. Rehefa tsy tonga rangahy izy dia efa any za mihaona fa andao hiala. Marina akia fa taraiky eto tsika. Andao akia Andao izany fotsiny a. akia tonga dia andeha dia atsotsotsoka eny an-dalana eny fotsiny izy a. Dia ahoana ry Anissa? Dia ahoana ilay carburant e? Calme ianao fa andeha ho any amin'ny hotel aloha tsika dia jerevantsika eo izay ady amin'ny bainina e. Ahoana ary any Ankalamina amin'izany fa efa hoe ry bainina miantoka an'ilay izy ka ty ne ny fotoana fa tsy any amin'ny hotely e. Dia aiza izy izao? Efa hoe aza mitabataba aloha fa jerevantsika any izy fa tsy maintsy misy carburant eo rehefa avy eo. Ialahy izany ry Ledo miantoka an'izany eo sa ahoana ry ty e? Aiza kosa lesy de za ve le sady antoka carburant ny antoka tôbile fa tsy norme zany le. Ifanarao ô! Nareo mi-regler an'izany fa mijanona tsy fa rehefa tsisy carburant nga io mandeha rano? Zany programme nareo zany akia tena tsy maharitra mihitsy a! Jereo indray nge izany ataon'i Nadia e! Hatramin'izao dia tsy mety mandray telefaonina mihitsy ry ity a! Nefa izy no niantso anah teo hoe haingakaingana haingakaingana. Neny Sasa koa e, avelao. Aleo aloha tenena ny datany fa mbola tsy hay koa izay programanay ato an-trano. Fa iza izany vahiny izany e? Hitondra ny namany ihany hoa i Andy. Eh, sady mba tsotsotra fiainana ihany aloha le izy e. Zany an! Hay ve nisy an'izany e? Mba hiresaka dingana ihany ve hono ry zareo sa ahoana fa sao dia tsy matotra indray? Aiza kosa ry Miora a! Vao sambany izy izao vao miresaka amiko ve dia any amin'ny dingana sahady no resahana? Asako, iza no mahalala. Aleo ihany ry mama fakafakaina tsara fa sao dia hanao ohatr'ilay teo indray a! Za indray ve ry Miora no atoronao an'izany a? Asako. Sady aza mbola asaina miresadresaka zavatra mihanta aloha fa hanala baraka eo indray rehefa avy eo mantsy bebe tantara any. Teny mihanta ianao. Ary mba nankaiza moa izay Rija e? Efa enim-bolana izay. Dia tsy haiko fa za koa ara mba gaga hoe nankaizako. Nareo sy izy iny moa toa efa mba mifampiresaka tsara ihany e. Ko nahoana raha telefonena? Fa nga sa mihanta ry mama no antsoiny e? Ary inona koa ty mahakizitina anao e? Misaotra tompoko. Dia ahoana Aiza koa izay bainina eo amin'izao? Aiza Maurice? Bainina ve ny important sa ny vola e? Dia ohatrinona iny izao? Inona koa izao no idiranao lalina amin'izany? Ianao sy ny vavanao ty hoa tsy. Fa aiza Maurice e? Zao an, aza tezitra aloha nareo. Fa ahoana e? Tsy raikitra indray ilay plan fa eto tsika dia mi-retour. Oay lesy! Andray kosa akia! Zay ve akia efa mba te hilona ranomasina dia. Fa maninona anefa ndry tsy mandeha e? Tena simba programa mihitsy ve akia? Bainina tsy mahavita azy koa ny Andrianisala e! Be zesta fotsiny. Tsy milamina mihitsy ity ny pro an'ireto. Mandiso kajy olona fotsiny. Ho aiza e? Ndeha ho any amin'ny toilette aho. Aleo miaraka. Ianao ve adaladala e? Ho any amin'ny toilette koa ve dia miaraka e? Ndraso Inona? aloha. Maninona kosa akia? Mba fatiny kosa akia ndry fa ndry koa zany tsy. Aleo ndry miaraka aminà any. Ahoana ny ankizy navela lerery le tova? Ankizy mampime koa lesy ireny e. Tsy tiako mihitsy ny akia tovinareo io. Tsy matotra mihitsy koa ireny anankiroa ireny an. Tiako hitazomy kely eo ah. Dia haingakaingana akia ndry a. Eh, telefaonina akia fa haingankaingana. Eny akia. Telefaonina ry kala. Tena mihemazana mihitsy ry Neny le rythme ao ampiasanao. Tena mitaraina mihitsy ry zalahy amle asa ampandraiketiko aminy. Tena tsy arany mihitsy. Humm. Fa le namako ve tsy mety e? Fa iza izany namanao izany e? Fa sûr koa ve aloha nefa ianao fa ho vitany le asa ampandraiketiko aminy? Fa nga moa ry Lanja aiza nisy asa ianarana tsy ho hay e? Hitanao izany izay sahady, asa no atao fa tsy fianarana. Olona mbola hianatra ny anao. Ndraso kely antsoiko ary izy e. Zao aloha ny an. Mianta haingana fa tara. Haingana. Manao mama mianta. Manao ahoana Felana? Ah, ndray. Jejojejo mihitsy anie raha ireo tovovavy ankehitriny itony e. Raha izao ve akia no nentina nianatra taloha? Marina raha tsy androany ihany ry dia voaroaka. Koa amin'izao nge ry mama mianta zavatra efa mivoatra ny fiainana e. Na olon-dehibe ohatrinareo ary efa be da be manao ohatr'izao. Hum, kinay izany arako. Lozako aloha nareo roa ka. Eny ary e. Azafady akia fa mbola mikotona be ato aminay a. Mbola nandoko trano, mitandrina rideau raha mbola tsy mipetaka. Zany, Ary ndry izy mampianatra fika mampime be amamanay eo fa tsy. Iny ary izy efa mitady hanondratsondra an'izany. Fa maninona Andraso aloha akia? vetivety hoe, andraso. Shh, andraso indray aloha akia. Andeha ve tsika? Andraso mihitsy. Fa iza akia ilay bandy ao io? Chauffeur an'i mamanay. Hitako akia ry zareo mifampitarika foana etsy sy eroa hitako. Reny ange akia ka matetika hum, hain-dry Izay ihany. indray ndry. Aza mirediredy akia fa olona mbola bandy kely ange akia iny e. Fa nga akia amin'izao misy hoe bandy kely sy ngeza izany intsony e? Reny ramatoa reny ary no tena tian'ny bandy amin'izao satria reny ampy expérience no manam-bola. Tsy izay ohatra antsika. Maninona koa ny ohatra antsika? Ny ohatra antsika ry kala mandany volan-dehilahy. Miaraka aminy ndry tsy maintsy mi-dépense izy. Tsy vitan'izany ah, fa mbola problème foana. Bedy raha mody hariva e, matahotra sao dia bevoka e, ny saro-piaro sy ny sisa e. Izany izao tsisy hain-dry akory e. Ary oviana hoa Rija no tonga e? Ataon-dry inona? Manao tompoko. Manao ahoana tompoko? Hum. I Chérie le namako niresahako taminao a. Iarivola ny anarany dia izy Monsieur Lanja akia vady. Dia faly mahafantatra tompoko. Dia misaotra betsaka anareo mivady sahady amin'ny fametrahana fitokisana Eny amin'ny. e, ho hitantsika miandalana eo moa izany ny fahaizanao ny asa izay ampandraiketana anao. Fa voalohan-teniko aloha dia ny izao an, ity orinasa ity dia mila olona matotra sy mahay miasa ara-dalàna. Eny tompoko, aza matahotra ianao fa tsy hanala baraka Miora aho. Amin'izay ezaka nataony rehetra mba hisako ato aminareo. I Miora? Oui? Mba ho eto amin'ny ankizy ao izy an, dia présenter-o am-piaraha-miasa ao. Dia atorotoroy azy daholo ny asa rehetra. Fa angaha za tonga dia miasa tompoko? Dia raha mety aminao ny asa rehetra izay ho ampiandraiketina aminao an. Mora teo efa fantatr'i Madame Miora ny karaman'ilay olona teo alohanao. Raha mety aminao izay dia tsy hitako ny manakana antsika tsy hanomboka androany. Hay, misaotra tompoko. Hum, lasa ara ary a. Roger a, tsy aleo ve mba miandry an'ilay zaza tonga ianao vao mandeha e? Amin'izay dia mba afaka miresadresaka eo tsika e. Za Rahary tsy afaka hiandry an'izany a. Ny problème ovako aza efa mila avaky ny lohako mihitsy ko. Koa atao ahoana indray izany ilay zaza rehefa tonga eo e? Tsotra be re zany Rahary a! Miandry eo izy, indrindra fa i Malala. Eny e, na ny reniny aza, asaovy miandry ahy eo izy. Ka ianao kosa anie tsy fantatra hoe amin'ny firy ianao no tonga na amin'ny firy ko hiandry eo izy. Ha! Oh Rahary a! Fa ny asa ve misy an'izany hoe amin'ny firy ny tsy. Asa anie no alehako any e! Raha izao asa mafy lazainao amiko isan'andro izao aloha, inoako marimarina mihitsy fa vola be ny Hono hoa, za manko zao efa handeha dia elaela indray vao miverina. Ka dia mbola tsy mandeha tsy hoe tonga dia miaraka miverina. Ô ry Aro a! Fa hiverina ahoana e? Zao ry Aro a! Mba jerijereo fotsiny bebe ao dia teneno izy hoe salama tsara hono Fara hoe. Dia mbola eona ihany koa. Tena salama tsara tokoa ve ndry izany e? Ohatran'ny Hi! ohatran'ny mahazatra. I Aro koa. Olona salama tsara izao ko. Dia tsy miasa mafy isan'andro ve ianao? Haa. Ndany ary mandeha ka. Fara, ianao ve mbola tia anà? Hum, aza manao resaka tsy mahasoa anà ianao ka. Zany ve dia tsy mahasoa an-dry? Zao fotsiny a, zao fotsiny teneniko anao, raha mbola tia anà ianao a, dia ovao io toetranao io. Ianao ohatry ny tsy lalam-boa toetra io. Io ihany anie no naharava ny fiarahantsika e. Mba manao an'izay mety anah Fara fa na izany ohatran'ny ohatran'ny tsy fidiny aminah izany zavatra teneninao izany. Ary hono hoa, ary maninona anefa ianao raha mipetraka any amin'ny bebe e? Any amin'ny bebe e. Izay ihany mahavoa anareo lehilahy tony ka. Ary tadidio fa za tsy hatoky ny fiovanao mihitsy. Raha ohatra ka mbola ireny jiolahimboto tany ambanivohitra ireny miaraka aminao. Fa hono hoa, inona moa ilay fiovana tadiavinao aminah izany e? Mba hendry a, dia mba matotra, ary indrindra indrindra manompoa an'Andriamanitra. Zany a! Eny ary e, mety azo eritreretina ihany angamba izany. Rehefa mivadika ny tany aman-danitra. Rehefa mivadika ny tany aman-danitra? Aleo zany ndeha faraka. Misy zavatra tadiavin'i Madame Iarivola? Ah, mieritreritra fahazazana sy Miora hoa za dia gagagaga ihany hoe tsy maintsy mihaona tokoa raha vao mbola velon'aina a. Fa firy tokoa moa izao ny zanak'i Madame Vola? Eh, mbola vao eo am-pikarakarana mihitsy Monsieur Lanja a. Efa fotoanany kosa ange izao e, aza varimbariana. Hum, fa nareo efa sambatra be mihitsy ko, efa manana anankiroa. Maka aloha toerana hoe Madame Vola azafady e. Merci. Euh, efa hitakitanao daholo aloha amin'izao ny asa ampandraiketiko aminao an. Dia te hanontany aminao ihany aho hoe mety aminao ve ilay izy? Hum, tena mety be amiko mihitsiny. Ny mpampiasa tsara fanahy, mahafinaritra e. Fa ny karama Monsieur Lanja mba tiako asiana resaka kely ah. Dia Madame Vola aza adino fa vao manomboka anie tsika izao e. Ah, eny e. Izao vao manomboka izao mihitsy mantsy no tenenako aminao hoe ary Mioro moa izany mandalondalo aty ihany e. Euh, ya, mandalo eo izy ka. Fa izay mihitsy no efa nafaraparako taminy an. Io mampinamana anareo io aza atao miantraika amin'ny asanao aty an. Mm. Masiatsiaka koa Monsieur Landy izany. Zay ary e, mazava tompoko. Eny ary. Ahoana ny programanao androany ry Rado? Ianao no mampiasa dia miankina aminao mampiasa ihany vao manana ny ahy manokana. Ka le programanao manokana izay mihitsy anie no tiako ho fantatra e. Sa tsy tianao izany? Tsy hoe tsy tiako fa za mba saika hivoaka kely andeha hitady zavatra hafa atao mihitsy ny aloha fa ohatran'ny Tsy mahasahana an'le charge-ko izany le karamako dia hitady fitediavam-bola hafa aho e. Ka izay mihitsy ny anay no tiako ho fantatra ry Rado a! Hitanao, matoa izany miaraka ny olona roa. Rehefa avy eo aho zany tsisy atao dia manjary. Zay anie le teneniko anao e! Efa niteny anao aho teo, antsoy aho ah! Tsy hitako mihitsy izay. Ka ny problemiko mantsy zany le crédit mihitsy e. Ay ve zany e! Sss! Andefasako ianao rehefa avy eo. Zay a! Inona ity mampanjonitra an'i Malala e? Fa mbola ela be ve dadabe ry bebe vao tonga? Aiza moa re tsy no ahafantarako an'izany e? Valo aloha ndry tsy mahakatra azy mihitsy rehefa izay ny teniny e! Fa dia ny tsy eo izy aloha ry Malala a! Mba manontany an-dry aho. Mankaiza foana moa ianao ireny miala tany amin'ny kilasy mandry ireny? Maninona? Alaiko izany ilay taratasy fampandrenesana avy any am-pianaranareo? Izay ndry vao hiaiky e! Valio tsotra ry Malala, mankaiza ianao? Mankany amin'ny namako ary aho dia any ary izaho no matoriko. Andriamanitra ô! Fa adala ve ndry ity ry Malala? Bonjour. Ahoana retsy e? Inona ny vaovao? Nga vacances? Nga tsy mianatra? Ah, mba vacances izy dia nasaiko nakaty dia mba miresadresaka kely tsika e. Hay, hay faly be aho nahita anazy. Fa zao mama, misy vahiny ho avy tokoa trany eo rehefa avy eo. Dia mba hisana sakafo izy dia mba atao metimety ilay sakafo fa ho avy aty izy hiresaka amintsika. Fa mama angaha hatramin'izao dia mbola be lehilahy foana? Aza miteniteny foana ohatr'izany. Izay hitanareo ho avy eo izay no tena izy. Tena matotra tsara mihitsy izany. Sady izy hono ry mama hampiditra divorce dia tena hisaraka amin'ny vadiny mihitsy ah. Ortija! Izany ve dia tenenina eo imason'io zanakao io? Fa maninona e? Inona moa no tokony hanafenako anazy amin'izany? Hum, ndana akia jereo izay ah. Mety izy angamba izay mampaneno sonnerie izay. Mba milay ve ity ity revin'ny lisany ity? Tena tsy revinay mihitsy aloha ity e, fa lalana nosoritan'Andriamanitra dia tsy maintsy atao. Dia mba omeo santionany aho izany hoe lalana nosoritan'Andriamanitra izany. Efa nolazaiko an'i Singa fa mivavaka e, dia mianatra ny tantaran'ity firenena ity ara-baiboly, dia manadio tena ihany koa e. Hono aho, f'inona ny idiran'ny firenena amin'ny resaka baiboly? Hono ary se! Tsy ange ohatry ny hitako hoe azoazon'i Be ihany e! Maninona raha any aminy se no miresaka e? Za ary zao andeha hody. Ny tena marina koa aho mitady asa no nandehanako aty. Fa tsy hiditra amin'ity fikambanana ity mihitsy. Raha resaka asa dia ekeko fa resaka fikambanana tena tsy mety amiko mihitsy. Se ihany ange mahalala an'ze mahasoa an'se e! Hono aho, rehefa miditra ato anaty fikambanana ireo zany dia tsy mahazo manambady e? Ary mahaliana an'se ihany le izy a! Raha za aloha se miresaka amin'ingahy be mihitsy aho e! Hafahafa mihitsy zany fombanareo zany a! Raha hanambady zany mantsy a! Misy fepetra tsy maintsy arahina ho an'izay te hijanona ato e! Zany hoe mody any amin'ny tanàna aloha zany za zanako dia rehefa tonga any ahako dia mandinika. Dia avy any aho dia manapaka an'izay ho tapaka eo. Raha tapa-kevitra an! Ah, aiza ho aiza eo an-tanety kely marina moa misy an'i Sety e? Eo an-tampon-tanety eo mihitsy ka. Tena tonga dia eo an-tampon-tanety eo. Dia se irery izany no mipetraka ao sa misy miaraka amin'i se ao? Azo lazaina mipetra-drerany ahako satria mamanay mipetraka eto Tananarivo. Isam-bolana mamanay manatitra vatso anah. Ary ny dadan'i se nga tsy miaraka aminareo ao? Tsy ary hitako. Nanomboka za nahita an'io masoandro io tsy ary nahita anazy. Zay no mahatonga anah eto, hanampy an'ilay namako iny aho sady mba hitady asa. Miresaha se amin'ingahy be. Tonga ange se to dia raisina avy hatrany e. Na dia hanao sakafo sy hanasa vilia fotsiny aza ange e. Oadray. Asa mafy ange zany e, nareo olona be dia be ireo ve dia za dia handro sakafo sy. Ndao andeha fa tsy. Manararaotra mitsoriaka fotsiny aho io izao. Fa hono ary Lanja, mba manahoana tokoa izay ary vola, mba mahay miasa ihany ve? Nanontany ny ankizy aho fa toa mety tsara ka. Hay, tsara kosa izany. Ny olona koa ange tsy ho hitanao vetivety eo ny toetrany sy mombamomba azy e. Izay tokoa aloha e. Oay, niantso teo tokoa Dada dia nanontany hoe fa naninona hono tsika no tsy tonga tany aminy tamin'ny lahady. Ma, ma, maninona? Ary ianao izany variana be a! Fa maninona ianao? Hay, eny e. Ah, ho hita eo ihany fa ho hita miandalana eo ihany izany e. Fa raha ohatra ka tsy afaka dia nareo telo mianaka makany. Shh! Zay indray ny ianao. Ianao koa ve adala e? Maninona indray izao ianao no tsy afaka? Euh, misy asa tsy maintsy ataoko any am-piasana any. Dia Miora, zay ilay izy zay. Teneno tsara izy, afaro tsara izy, matoa nasiako cantine ao am-piasana mba tsy hampi-traîne an'ilay asa. Ka le izy kosa anie droit an ry Lanja e! Ao anatin'ny temps de pause izy no mandeha fa tsy hoe ao anatin'ny ora fiasana kosa. Ianao aza tia miharoharo mpiasa io. Manimba anie izany e! Dia mankany amin-dry Dada tsika ry Lanja amin'ny lahady fa sao indray ianao dia hoe miasa miasa eo a! Salut. Manao ahoana nareo roa? Miandry an'i Mama Mianta. Ah, ah. Afaka mananatra anay zany ianao? Raha tsy maika nareo de ateriko nareo avy eo. Tsy maninona. Euh, Monsieur Rado moa ilay anaranao? Ianao tena fantatro tsara mihitsy fa ianao sao tsy mahafantatra anah e? Mianta nefa fantatro tsara ka. Ianao zao zao vao miresaka amiko. Sao dia mbola haka Mama Mianta aloha ianao avy eo e? Eny e. Raha miantso tampoka eo izy an, dia tsy maintsy manao izay zavatra ampanaoviny aho aloha. Fa maninona anefa raha tsy maika nareo roa dia miaraka any tsika e? Ary Mianta ohatran'ny tsy dia miresaka mihitsy ianao a. Tsy mahita resahana afa-tsy hoe tsy miresaka. Dia ampiresahako izany e. Felana io mahita resahana aminao foana ka maninona raha nareo no miresaka? Dry, fa ndry ty marina aloha maninona e? Tsy maninona aho. Fa i Rado kay aiza mipetraka? Any e! Mianta mahita tsara ny tranoko. Hay, ndry zany efa tany an-tranon'i Rado? Maninona any akia za? Hitako fotsiny ny tranony. Azafady vetivety e! Fanena tamin'le zanakao aho zany a sy le namany de hanatitra anazy roa vavy aho zao de hein ok ah, aiza tokoa moa zany zao nareo roa no ateriko Mazoto mifampiantsoantso mihitsy kosa nareo sy mamanay izany. Zay. Azafady indrindra madama a. Ah, tsy maninona ka. Fa hoana Rado, ianao ty ve efa manambady e? Namana ka. Ay. Mm. Aiza ho aiza moa izany madama no apetraka avy eo? Tsy maninona fa mbola ho ato aho aloha. Dia ahoana marina moa izany izao ny programantsika androany? Hitanao, vao libre ianao dia miantso anao aho raha vao vita ny asa. Tonga anio dia mivantana any amin'ilay restaurant, sa tsy izay? Ay. Mety izay? Eny ary e. Eny ary. Lasa ary aloha izany fa rehefa avy eo a. Eny ary. Allô? Aiza ianao izao? Miambina telefaonina angaha ingahy Rafatra? Zara ary aza ilana ady mihitsy a! Inona izao no mila ady amin'izany? Ka ireo telefaonina ireo ve hisy hangalatra sa hisy haninona e? Ny hoe miambina telefaonina ka tsy mila ady ve izany aloha e? Hmm, Ny telefaonina ve moa hisy hangalatra fa mety ilay tompon'ny telefaonina mihitsy no lasa ambongadiny atsy ho atsy. Dray Rahary. Hum, mandana aloha akao kafe e. Ndana akao kafe. Fa iza izany? Akao kafe aho ah, adray. Allô? Bonjour ndry, bonjour. Ary antsoiko foana ianao fa maninona ny telefaonina no vonoina e? Hum. Ary ve moa izany ity vola notadiavinao taty amiko hoentina hanao vakansy any Toamasina fa tsy hoe hoentina hifindrana trano akory e? Ah, ah e. Ah, zay e, zay zany, eny ary. Ie. Le associé zay? Za indray Rahary. Resaka asa daholo re zany Rahary fa entinao aty ve de efa maninona e? Fa inona ary ty manjo anao Rahary ny lasa saro-piaro ohatr'izany a? Efa tonga indray ve ny fahaterana Rahary vao hivoatra adala? Tsy azoko mihitsy. Zaza ianao e! Aa, resaka amin'ny reniny malala koa izao fa tsy avela hanao kilasimandry izany intsony iny zaza iny. Mampaditra zaza fotsiny any. Fa inona izao ny idiran'ny resaka malala amin'izany resaka izany? Aa, tsisy mihitsy aloha fa dia ny tsaroako aloha dia miteny fotsiny aho e. Any ivelany any anie ilay zaza tsy misy mpiahy mihitsy fa manao izay danin'ny kibony fotsiny e. Inona ny danin'ny kibony ataony any e? Fa le hanahafana anareo sy le reniny ka. Adray Rahary. Tsy maninona ve madama raha mba raisintsika kely ity fa maneno tsy mijanona. Raiso fa tsy maninona ka. Allo. Tsy efa miteny anao ve za hoe mbola miasa e? Fa maninona nefa raha mba miandry kely e? Efa miteny anao za hoa hoe atsoiko ianao rehefa avy eo. Tsy tiako manakotaba manelingelina io rehefa miasa. Aiza ho aiza eo? Ho avy eo aho fa andraso vetivety ihany aho dia tonga eo. Tsy lavitra aho fa efa ty akaiky efa ty akaiky ty ahy e. Aa, zay? Ary hatramin'izao koa nge kika la Nadia mbola tsy tonga ihany fa tena tsy azoko koa an!